3X, Manuel Channel, Nivovo. Fali manolotrany arabe ho anao Jesy manjoy ny fahitalavitra MTV amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao hampanajanatra ny anaraka ny fampalalam-baovao. Tafaverina eto Madagasikara ny delegasiona notarian'ny filoham-pirenena rehefa avy nanatanteraka fivaniana tany France nandritra ny herinandro ary niatrika ny fivorian'ny mpandraharaha ao anatin'ny francophonie. Volaravoavy sy Tsirako Torsan. Ni gadona tanindrazana ny maraina teo ny delegasiona Malagasy notarian'ny filoham-pirenena izay vao avy niatrika ny fivoriam-beny ireo mpandraharaha ao anatin'ny francophonie izay nototosaina tany Paris, la France. Teo ampatongavana teny amin'ny seranam-piaramanidiny Vato dia nisy ny tatitra fohy ny dia tany Paris nataon'ny filoham-pirenena. Vanille, ny girofle, ny rhum, ny cacao, ny chocolat, ny pâté, ny crevette, ahitana karetsa mitondra tany mihitsy hoe efa mandrosotra ny firenena Malagasy any, efa mamokatra zany firenena Malagasy any, fa ilaina kosa ny fiaramiasa amin'ny ireo olona manana trakefa sy olona vonona ihany koa hiaraiasa amin'ny Madagasikara. Izay nisaorako amin'ny mpandraharaha rehetrarehetra izay nandeha vokatra nafahatsika nanao fiaonana lehibe, nanasana ny mpandraharaha, nanasana ny ministra, nanasana ny olona rehetrarehetra izay tonga miaraka ny sakafo tao amin'ny toerana anankiray a, dia ny mpandraharaha rehetra no nandeha vokatra Madagasy izay nataofantarana ny olona rehetrarehetra izay nasaina atao anatin'izany no nafantarana zany nahitana lalambaritra maro ihany koa. Fahoma nakakaraka zany araka ny diplomatia ndray a, dia nisy ny fionana izay natoko a tamin'ny filoham-pirenena frantsay a Emmanuel Macron a, izay visite présidentielle moa natao visite politikale manazava misy ny visite d'état dia misy a ny visite présidentielle. Tamin'ity dia visite présidentielle natao zany hoe fijerevana ny zavatra izay tokony irosoana amin'ny ara ekonomika, ara diplomatika amin'ny firenena rotota. Tao anatin'izany no nametrahan'ny filoham-pirenena frantsay a nanamafisany ny fanampiana an'i Madagasikara ary ny fanomezany ny fanampiana amin'ny tetikasa izay hosoritantsika miaraka, ny fanomezana amin'ny vola 240 million d'euros izay hoatolotra amin'ny Malagasy. Be dia be ny zavatra miresahana tao anisan'izany ny fantatrareo ny firesahana momba ny fisebarsa izay fiomanay voalohany ary ny fifanekena fa tsy maintsy didavana vaolana. Jerevana hoe inona ny zavatra mety ampifanakaikaiky kokoa, inona ny zavatra ametrekana vaolana maharitra mikasika an'ireo anosy Malagasy na ny fisebarsa ireo. Misy ihany koa ny fionana tamin'ny Malagasy ny diaspora eto dia misaotra ny Malagasy rehetra satria napietsy koa zavatra mitranga tany teo amin'ny milina mahery teo ny olona nisokatra anarana tonga ary mbola nihoatra noho izay ary ny olona tokony ho avy fa no mitoerana voavetra dia tsy afaka nandray any Malagasy rehetra. Bezaka izy ireo no tonga avy lavitra, bezaka izy ireo no nijanona mihitsy hitany amin'ny fialan-tsasatra tany fa hamonjy ny fionana tao ny olona avy any Grenoble, avy any Lyon, avy any Toulouse, hatrany la Réunion ary tonga tao ny avy any Lille, tany Bruxelles, ny tany amin'ny Sy, Nice, Strasbourg, ny Belgique, dia avy any Italie, dia tonga tao mihitsy fanakataka hoe mba mila maso ivo zay monsieur le président. Ny zavatra tsara dia marahintsika Malagasy, marasaintsika Malagasy fa tsy mifampizarazarana koa mihitsy mampitambatratsika fa vo mainka mampitambatratsika zany zavatra rehetrarehetra zany. Mitatona napetraka moa dia ny hoe mba etsiny ny firaisankina sy ny firaisam-po anaty any lavitra anazy ny Malagasy, Malagasy rehetra dia tokony andray anjara amin'ny fampandrosoana amin'ny fireneny. Ny aona tamin'ireo teratany Malagasy mila ravinahitra ny la France ny fahavalo amby roapolo ny volana aogositra lasa teo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nandritra io no nanambarany fa ho anisan'ireo olom-pirenena afaka hifidy amin'ny fifidianana amin'ny 23/7 ny teratany Malagasy monina ao la Frantsa. Tamin'ny fioanana io nilaza ny filoham-pirenena fa irosoana ny fandaminana fa andreo teratany Malagasy any la Frantsa andray anjara amin'ny fifidianana ho atao amin'ny taona 23/7.
miatrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nambarany ny filoha fa tokony misoratra anarana ary manao carte consulaire any amin'ny masin'ny vo malagasy aloha. Andry Rajoelina izay miantso ihany koa ny fiarahamientana sy fandraisana andraikitra amin'izay tandrify azy ny mba hampandroso ny firenena na aiza misy ny tsirairay.